Ry havana malala, mbola manatitra ny fiarahabana antsika rehetra sy ny firarian-tsoa noho ity fandaharana manokana ity izay iarahantsika miombom-bavaka. Koa dia manasa anao ara hiaraka amin'izany fiombonam-bavaka izany. Hivavaka isika. Andriamanitra Ray tsara ô, misaotra Anao aho noho ny tombontsoa omenao anay ny amin'ity maraina ity, azahoanay manandratra izao vavaka izao. Misaotra ihany koa Tompo ô, no mbola fofon'aina mahavelona omenao anay. Misaotra ny amin'ny fitantanana ka mbola miray fo. Amin'ny alalan'izao fandaharana izao zahay manatona Anao eo amin'ny seza fiandriananao, koa dia mihainoa Jehovah ô ny vavaka izay asandratray. Mivavaka manokana zahay Ray malala ô, ho an'ireo sokajin'olona antsoina hoe tantsaha. Mivavaka ho azy ireo zahay satria fiainana manokana, tontolom-piainana manokana no misy azy ireo. Mivelona manokana amin'ny tany sy ny zavatra rehetra manodidina azy. Mangataka Anao izahay Tompo malala ô. Jereo manokana ary tahio amin'ny fomba manokana ny asa aman-draharahan'ireny tantsaha ireny. Ianao no hifehy ny toetr'andro, ny orana sy ny masoandro, ny hafanana sy ny hatsiaka, mba hahazahoan'izy ireo mamokatra ary ho famokarana be fitahiana, mba hahazahoan'izy ireo mitombo amin'ny fahatsarana mandrakariva amin'ny vokatra izay tanterahiny. Tahio izy ireo amin'ny fiompiana, ny fivelomana ny asa aman-draharahan'izy ireo amin'ny maha tantsaha azy. Ianao anie hitahy azy ireo amin'ny fomba manokana sy ny asany. Mangataka anao ihany koa satria tsy ho vokarina hohanina fotsiny ny vokatr'izy ireo fa mba ahazahoany mivelatra eo amin'ny lafim-piainana izay tandrify sy sahaza ho azy dia mila lalam-barotra izy ireo. Koa mangataka aminao zahay, ianao nialoha lalana sy hitahy azy ireo mba ahazahoan'izy ireo sy ahitany lalam-barotra sahaza, mendrika ary hitondra fitahiana sy fahombiazana ho azy ireo. Izany vavaka izany, Tompo ô, dia asandratray ka hahita fifaliana ireo tantsaha, hahatsapa fitahiana ireo tantsaha, ary ho lehilahy sy vehivavy, ho fiaraha-monina matahotra Anao ary mametraka ny programam-piainany sy ny programan'asany ho eo ambany fitantananao sy fifehezanao. Amin'ny anaran-tsoanao Kristy no anonana izany vavaka izany. Misaotra Ray ô. Amen.